Voakidin-dreninao. Moi quand je dis quelque chose, moi je le fais et j'assume tout ce que raha aboaky ny vavako tiky. Ho an'i Lamy Tatasiaka ao ry Koto. Ino. Raikitra ny fifamangoana eo amin'ny zareo samy mponina any ampitan-dranomasina, eo amin'i Castia sy Kotolilay Mahitsiambo ary Andriamatoa Andry Bihary. Andriamatoa Andry Bihary moa dia nanompa variraraka an'i Kotolilay Mahitsiambo raha nahita ny video nataon'i Kotolilay Mahitsiambo ka nihomehy azy tamin'izany fotoana izany ni-publier-n'i Koto io video izay mihomehy nahita an'i Andry Bihary io. Vokatr'izany dia tsy nahandry i Andry Bihary fa tezitra ka nanompa variraraka an'i Kotolilay Mahitsiambo ary nanao vava be. Toy izany toy izany ny zava-misy amin-jareo any ampitan-dranomasina ireo. Henoy ange ilay Video ny Koto ilay nihomehy an'i Andry Bihary. Aza aza. Ah, marary kiboko, marary kiboko. Aza. Allô? Ah, marary kiboko. Aza. Aza. Marary kiboko. Tapaka eto farany. Ino no tena nampime anao? Tantaranay amin'izay. Quartier any, etsy tena lalana hoe mahita ilay taovina ratsy be. Tsy zaka. Ary io matafaka olona ka sembotra. Ohatran'ny zay koa zao nandeha tamin'ny taxi be. Zay nandeha ambony. Henoy ihany koa ny video-n'i Andry Bihary ilay manomba variraraka ny Kotolilay Mahitsiambo ary manao vava be. Voakidin-dreninao. Moi quand je dis quelque chose, moi je le fais et j'assume tout ce que raha aboaky ny vavako tiky. Ho an'i Lamy Tatasiaka ao ry Koto. Ino mba zavatra ny vita poron'lah ny fianakavian'lah fa ny fianakavian'lah anie mandefa message amiko aty e. Inona zavatra mba natao poron'lah ho an'ny fianakavian'lah mba manontany anao aho. Sa rengirenginao hoe zanakinao ny ingénieur et tout ça. Fa iha mieritreritsy zanakinay io halefanay handeha hangaron-kabone. Sa iha mieritreritsy zanakinay handefa halefanay handeha hangataky. Ny zanakay koa lety mianatra ary ho hitan'lah fa ny zanak'lah miasa aty ambany aty a, fa ny zanakay ampiakarinay eny ambony habakabaka eny ambony roplanina ny place isanazy izy. De mitatasiaka ato anatin'ny FB ato mila fleurs maro be amizay mahazo vola. Voaky. Dia mba henoy kely koa ange ny video nataon'i Koto ilay mahitsy ambo ilay mandefa hafatra mivantana amin'i Castia izay nagnodikodina ny volan'ireo Malagasy madinika izay mijanona eto Madagasikara ka tsy naveriny intsony. Mbala tsara olo jiaby. Za niany ty agnano video. Ke i video ataoko niany ty zegny mi-s'adresser amy Castia. Karaha izy zegny ikopoko za niany hariva. Izao ty izy mbola miasa izy izao ty fa hariva zegny izy ikopy Koto. Hala. Aleo nangalatry volan'olo taiky aminakahy ty enao mivandravandra. Ampodiano vola nangalarinao, volanao nangalarinao, ampodiano an'ilay lamboatigny ty. Aza atao aminakahy ty. Inona moa mivandravandranao aminakahy ty? Koa vola nangalarinao nalainao tamin'olo tany, ampodiana volan'olo. Ya, viavy tsisy jery maty. Tsisy jery maty. Volan'olo koa alaigny. Anao midoka andafy aty. Anao miasa andafy aty. Mbola volan'olo koa mbola katramainao. Anao tsy jery. Boko tsy vit tsy vitan'izegny mbola aminakahy ty koa anao mivandravandra. Ifa volan'olo le lamboatingy ty ifa.